Amka falina indray tompoko lasy tompoko vavy ny anolorana ny arabo mba piraritso anao manaraka ny fahita lavitra mateve amin'ity alin'ny alarobi voalohany volana martsa taona 2020 sy 2020 ity tonga eto amin'ny fotoanan'ny fampalalam-baovao ianao ka asaina mpanajana hanaraka ny vaovao nangondreo mpanao gazetinay ny mikasika ny fanatanterahana ny fifidianana no isantarantsika ny vaovao amin'izao alina izao amin'ity taona ity tokoa mantsy no anatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena eto Madagasikara. Mikasika izany indrindra dia nanambara ny fivondrona ny mpandraharaha eto Madagasikara na ny GEM fa mila petraka mazava ny lalàna ahafahana mampangarahara ny fandaniana mandritra izay fampielezan-kevitra ho tanterahana izay satria hatreto i Madagasikara na dia tafiditra ao anatin'ireo firenena dimy mahantra indrindra maneran-tany aza dia isan'ireo firenena mandany vola be indrindra ihany koa amin'izay resaka fampielezan-kevitra izay fandaniana izay mety miteraka ary miteraka olana ihany koa eo amin'ny sehatra tsy miankina fanadiadiana eo amin'ny sariny tsy rakotorson firenena dimy mahantra indrindra eto an-tany Madagasikara saingy izy ihany koa no firenena mandany vola be indrindra izay tafiakatra hatrany amin'ny 10 miliara ariary amin'ny fampielezan-kevitra mangataka ny fangararan'ny vola ampiasaina amin'izay fampielezan-kevitra izay ny fivondrona ny mpandraharaha eto Madagasikara na ny GEM satria misy akony amin'ny fandrarana izany azo ataon'ny sehatra tsy miankina tsara ny manampy kandida fa milina atao anatin'ny fangararana izany mba tsy hisiny ny fifaninanana tsy ara-driariny avy eo raha toa ka lanin'ny kandida tohoanany mpandraharaha raha nambarany filohan'ny GEM teny hoe nanzavatra entana aloha dia be loatra mihitsy le vola nany amin'ny fampielezan-kevitra tiako marina angamba fa misy lahatsoratra nivoaka iraisam-pirenena izay mampita ny volanany ny firenena tsiranay avy rehefa misy viana ondroa isan'ny olom-pirenena ary dia ganga ny fiainanay raha nahita fa raha Madagasikara manokana no jerena dia tsika no mandany anisan'ny firenena mandany vola be indrindra amin'ny fampielezan-kevitra isaky ny mponina ary mihoatra ny nataon'ny la France zany a mihoatra ny nataon'ny amerikana efa natsika firenena manan-karena mihitsy tsika nisan'ny firenena dimy mahantra nirana tany a efa tsika no mandany vola be indrindra ny mampalelo nefa dia tsy misy malana mihitsy a hoe avy aiza ireo vola ireo fa ny mazava aloha dia ny hoe ny sehatra tsy miankina no tena mandovola amin'ireo kandida ireo zany hoe olona avy atsomina ihany zany ka anisan'ny zavatra nytafany an-tany dia ny hoe araky ny lalàna moa dia mazava fa tokony mangarahara ny famatsiam-bolona ny fividianany filohan'ny repoblika ny mampanery fotsiny dia tsy mbola miboaka foana tsika teny zao ny décret anio lalàna io izay efa lany ny fotoana anazy zay ka hiara azy amin'ny bianco sy ny transparence internationale voalohany mba ahafahana atao izay ivoahan'io décret io agnelanelanelanina ary raha nety ho sehatra tsy miankina dia manosika zay ny membre anay a mba iroso amin'izany fangaranany izany ary ampafantatra amin'ny fomba volontaire zany fa tsisy fanerena hoe izay a orinasa a dia manome fanampiana amin'izao antontany izao moany kandida be a ary fantapo fantam-pirenenay a satria ny tsipisihan'izay fangaranan'izay a no tena tsy ma ahafahantsika mampiatra la conférence loyale eo amin'ny samy orinasa fa la orinasa nanampy zay na no manjanafiny la kandida lany eo a manokana ary izay antony sy antratsy miankina tsy manao amin'ibeny a an'izany fomba fanao izany mikasika ny karama farany ambany ho 5,600 ariary dia mangataka ny amenoa ny fanjakana ny elanelana izay takatry ny sehatra tsy miankina 8,300 ariary ny GEM izany hoe ameno ny 2,500 ariary androany nandritra ny fivoriam-be fanao ny GEM moa no nanambarana izany tao anatin'izany fivoriana izany ihany koa no nankatoavana ny rapport d'activité sy compte ho an'ny taona lasiny ho an'ny GEM
Mikasika izay resaka fandanim-bola mandritra ny fampielezan-kevitra izay hatrany dia ireo kandida mahita famatsiam-bola tsy mazava ary manana vola be afahana mitety faritra amin'ny alalan'ny fiara tsy mataho-dalana ary ny angidiby hatrany no mahazo ny fandresena amin'ny fifidianana filoham-pirenena eto amintsika hoy ny antoko teza ary sosokevitra entin'ny filohany Jean-Louis Rakotombo ny tokony anitarana roa volana ny fotoana fampielezan-kevitra ary amerana ihany koa ny fampiasam-bola ireo kandida fanampanazavana. Satria Madagasikara dia dasitra be lalana eto amintsika amin'izao fotoana izao tsy lalana goudron tsy lalan-tany intsony fa lalam-potaka. Raha hitenterana Madagasikara ao anatin'ny iray volana izany ny kandida tsy maintsy mila takatakatra be dia be, tsy maintsy mila helikoptera, tsy maintsy zao lafo, tena lafo. Kanefa koa tsy andaniny raha jerena ny fifidianana izay miseho dia izay manana financement occulte tsy dia mazava avaizana no lany filoham-pirenena eto. Zavatra mampalahelo izany ka ho anay tokony ferana ny financement ana campagne. Dia ohatran'izao ny zavatra azo atao, misy commission iraisana miaraka amin'ny teknisianina ny manao karazana budget tipa amin'ny fanaovana propagande. Ka ny propagande atao dia reto ihany: projet de société anao a, programme séquentiel atongavanao amin'izay mandritra ny dimy taona, ny mode de gouvernance anao a, ary ny kipo anao. Izay ny tantaraina eran'ny Madagasikara. Fa tokony ho interdit tsy azo atao ny mizara zavatra, mizara t-shirt, manarama orchestra sinsisa mba hampianana ny budget. Dia ny budget tipa io efanarahana. Raha ohatra hoe ato amin'ny faritra Analamanga, ohatrinona ny any amin'ny distrika ny Ambohidratrimo ny tokony ho lany kandida raha no propaganda any, ohatrinona ny tokony ho lany ry, ohatrinona ny tokony ho lany ry, atao tenerana tsara mba hoe le minimum izay tokony atao mba ahafahana manao propaganda araka ny tokony ho izy, ary tarina ilay fotoana anaovana propaganda. Dia amin'izay fotoana izay iny budget tipa ny arahana ny elabore araka ny tokony izy d'une façon objective iny, iny no plafonnement. Dia mba miena amin'izay fotoana izay ny vola lanin'ny firenena, miena ny lanin'ny kandida, ary indrindrandrindra mba propagande de qualité ny misy mba hevitra amin'izay no avoaka, fa tsy demagogie rehetra io. Ary anisan'ny asa tokony ataon'ny parti politika any dia zao hoe raha tsy ao pouvoir izy tokony midina any toerana, mitily ny filana any, mitily ny vrai besoin any, mitily ny problème any, mamadika an'ireny hoe inona le solution, ka solution azo tanterahana mifanaraka amin'ny tetim-bolam-pirenena fa tsy demagogie be. Dia ino no ataonao propagande amin'izay fotoana izay hoe reto ny programme séquentiel ao ataonay ao anatin'ny dimy taona, ary amin'ny faritra ananina, ary amin'ny faritra ananina, ary amin'ny faritra ananina, satria mizaka ny tetim-bolam-pirenentsika. Tokony izany ny zavatra misy eto mba amin'izay fotoana izay propagande de qualité ny hoe mbola hijanona eo amin'izay resaka fifidianana izay hatrany isika tao anatin'ity fanadihadiana ity. Amin'izao vanim-potoana katoko ny fifidianana izao dia efa maro sahady amin'ireo kandida no manao famorim-bahoaka. Raha ny fijerin'ny HVM dia tsy tena voahaja ny demokrasia sy ny fahafahana maneho hevitra eto amin'ny fireneny. Fanadihadiana Ivola Ravoavy sy Tsiry Rakotarson. Zay mihitsy izany fa miroso anatin'ny fifidianantsika, fifidianana madio a, eo mpanomanana azy a, mifanatanterahana azy a, sy aoriana ny fifidianana no kendrena. Jerena reo lalàna izay sarotra ny nampiatra azy, sarotra hita fa miangatra ny fampiarana an'ilay izy a, mamety tombon-dany a any olona izay manana fahefana, neutralité de l'administration ny resahana izany amin'izany fotoana izany. Ka inona moa no maharatsy an'izany? Dia izany dia tambarany tokoa ny vondro mpanohitra, na mety tsy mpanohitra ihany koa, fa mieritreritra mba mahatsara nyity firenentsika ity. Ny antoko HVM izay manamafy ny tokony hanadiovana ny tokontany sy hanatanterana ny fifidianana eto Madagasikara.
Efa nampidiry ny Haut Conseil pour la défense de la démocratie et de l'état de droit eo anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana ny fangatahana vaovao napetraka ny député 23 momba ny fampietoana ny fitsipahapitokisana teo anivon'ny antenne Mirapirenena. Nandritra ny fionana tamin'ny panneau gazety no tanterahana androany no nanambarany filohan'ny ACDDED io fanadihadiny volaravavy sy tsirakotarson. Araka ny ndininy fa 8% amin'ny lalam-pandrenana dia isan'ireo lehibe andrim-panjakana afaka mangataka ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana raha mifanaraka amin'ny lalam-pandrenana na tsia ny toejavatra iray ny ACDDED na ny Haut Conseil pour la défense de la démocratie et de l'état de droit ho ny filohan'ny Pierre Lenoble. Ary nambaran'ity lehibena andrim-panjakana ity fa efa tafapetraka eo anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana ny fangatahana avy amin'ny solombavam-bahoaka 23 izay napetraka teo anivon'ny ACDDED ny 6 Febroary 2023 momba ny fampiatoana ny fitsipahapitokisana teo anivon'ny antenne Mirapirenena. Teolozany demande d'avis ny nanakiraitya requête demande ny contrôle de constitutionnalité ny anakiray demande d'avis samy hafa zay ny anakiray article 119 zay tsy anana ifahefana ny anakiray article 119 zay anana ifahefana mandefa zay anana. Oui. Malheureusement, tout continue là, vous avez dit que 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 vous avez dire fa déclencher ina stoko misy afaka napaka tsony fa zareo any manao hoe consigne de vote fa nomina assemblée zany zay tsy fidenio na député ny assemblée fa tsolona vitsike manapaka azy nareo zany ny mangataka amizareo tsy reo fa misy tsy nanara tanana lapan vena tsy hoe zay mangataka ny député nangataka taminay mba alefa takin'ny solombavam-bahoaka 23 ao anatin'io fangatahana napetraka eo anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana io raha tokoa mifanaraka amin'ny lalam-pandrenana ny fanambarana laharana 27 tsipika ANP 2022 nataon'ny filohan'ny antenne Mirapirenena ny fanambarana ny mpikambana avy eo amin'ny Broma Art ny antenne Mirapirenena ny 8 Desambra ary ny tsy fanajanyny filoham-pirenena ny andininy ny 5 lalam-pandrenana tao anatin'ny fionana tamin'ny solombavam-bahoaka IRD teny amin'ny arena ivandry taorian ny fametrahana ny fangatahana fitsipahapitokisan'ny governemanta Ntsay Kristian. Raha tsy aivina dia efa nisy ny fangatahana ny hevitry ny ACC momba ny fitsipahapitokisana nataony teo anivon'ny antenne Mirapirenena tamin'ny Desambra ary tao anatin'ny hevitra laharana aotra ray tsipika ACC AV tamin'ny 24 Desambra 2023 nylazany fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana fa tsy azo raisina fangatahany filohan'ny ACDDED. Nanamafy androany Pierre Lenoble fa na samy fandraiky amin'ny fitsipahapitokisana sy ny prime ministre dia tsy mitovy amin'ny fangatahana teo aloha ity vao napetraka eo anivon'ny ACC ity. Samihafa mihitsy donc ny anankiray ity mangataka ny anankiray zany anangataka hoe tsarao ty fa tsy mety ahoana fahitanareo an'ity ny anankiraindray manara-dalàna ve ty olona ty nanao an'izao nampitsahatra ny processus demokratika tany amin'ny assemblée. Andrasana araka izany ny fanapaha-kevitry ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana momba ny fangatahana vaovao napetraka ireo solombavam-bahoaka 23 tamin'ny anaran'ny filohan'ny ACC DDED Pierre Lenoble. Fa ankoatra izay fangatahan'ny depute misa 23 momba ny fampetoana ny fitsipahapitokisana teo anivon'ny antenne Mirapirenena izay dia niresaka ihany koa momba ny raharaham-pifidianana sy ny momba ny fanapariahana oronam-peo misy any Raisara izay vola amin'ny tambajotra serasera ny filohan'ny ACDDED. Anisan'ny zava-baovao nentin'ny voamiramahaleotena misahana ny fifidianana amin'ny fifidianana filoham-pirenena ny ahafahan'ny voafonja mifidy. Mikasika io dia nilaza ny filohan'ny ACDDED fa tsy mifanaraka amin'ny lalàna misy io fikasan'ny CENI io ary tsy tokony ho tanterahana. Hoe mba jereo sao dia ny aty mbola tsy vidantsika antsika ny tsofoka re inona dikany ny any any anatin'ny camp tsy azo anaovana zany urna zany fonjany ohatrany hoe maison de force io e maison centrale io e ahoana anao no urna ao anatin'ny fonja ny lakazerina ny camp tsy azo anaovana an'io
Manu hevitra ihany koa momba ny raharaha famoahana amin'ny tambazotra serasera oronam-piasa miava toy ny fampiresahana nataon'ny Ray Sara izay vola niparitaka ary nitarika resabe ny filohan'ny STTT nampatsiahy Pierre Lenoble fa tsy azo atao ny manaparitaka oronam-peo tsy nahazoana lalana amin'ilay olona ao anatin'ny oronam-peo. Communication privée dia tsy azo alefanao tsy mahazo aminao publie raha tsy mahazo lalana amin'ny tompo fa mampigadra iny ary mahavoasazy io. J'ai une approuvée d'un président des États-Unis en 1973, président Nixon. Ni une conversation privée, n'a pas eu, non, il y a une autre conversation dans le jour. Député, au dernier analyse, à nous ce que nous faisons dans notre Facebook, mais si la lana nous a pas perçu Facebook, tout comme mail en zé. C'est-à-dire, en zara, c'est bien que vous dites, manara canaro. Et tu es zara, vous l'avez pousse, vous l'avez fait comme téléphone, mais si nous zé. Nisongadiny ireo nandritra ny fionana tamin'ny mpanao gazety nitanterahany STTT androany teny isaonerana. Araka ny fanarahantsika tao anatin'ireo fanadihadinana nifanesy teo aloha teo ireo dia amin'n'ity taona ity no hanatanterahana ny fifidianana ny filohan'ny repoblika vaovao. Efa navoaka ny seni moa ny tety andro mpifidianana raha nambara n'Andriamatoa Tokely Justin ministry ny an-tany. Nandritra ny fandalovana tao ivohipeno dia nanentana ireo vahoaka izy mba hiditra ao anatin'ny lisy mpifidianana. Fanadihadiny Norbert Rakotomalala. Nandritra ny fandalovan'Andriamatoa Tokely Justin ministry ny an-tany tany Vohipeno nitsidika sy nitondra fanampiana ireo mponina trabohina vokatry ny rivodoza Fredy dia nitondra fanentanana ho an'ireo vahoakan'ny Vohipeno ihany koa ny tenany ny amin'ny tokony hidiran'ny sambatan'olona ao anaty lisy mpifidianana. Tao mpifidianana izao izay ho filohan'ny repoblika ity taona 2020 sy 2020 ity hoy izy ary efa nivoaka avokoa ny tety andro mpifidianana navoaka ny seni noho izany dia tokony hifantoka amin'izay avokoa ny vahoaka malagasy. Mila misoratra anarana anatin'ny listin'ny mpifidy atsika. Mino za fa efa tonga tany amin'ny fokontany misy atsika ireo izay mpanoratra anarana any anatin'izay listin'ny mpifidy izay. Raha ohatra mbola misy amintsika reo tsy tafiditra agnatin'ny listy ny fifidianana dia magnataogna ny biron'ny fokontany ary magnentigna anareo chef fokontany, ny ben'ny tanàna, ny chef d'arrondissement, eny fa ianareo ianao le ben'ny distrika dia mbola mitohy ny fanoratantsika agnarana andre olona zay tokony hiditra agnatin'ny listy ny mpifidy. Taky zany ihany koa ny resaka karapanondrom-pirenena. Raha mbola misy ny olo tsy manana an'izay karapanondrom-pirenena zay a dia mbola manome an'izany memempoagna ny fanjakana am'izao fotoana izao amin'ny alalan'ireo distrika sy prefectura de eo ihany koa ny chef d'arrondissement aty amintsika distrika ny Vohipeno ka mbola azotsika toizagna ary ataovy zay atafidiran'ireo olona olom-pirenena mafeny fepetra ao agnatin'izay listy ny mpifidy zay. Nao mafisin'Andriamatoa ministra trany fazosy adidy ny mifidy ka ny fandraisana anjarany tsirairay no antoko ny fampandrosoana ny Madagasikara. Lafim-baovao hafa kosa indray dia isan'ny olana goavana misy eto Madagasikara ny resaka fananantany. Olana ao anatin'izany ny fisian'ny resaka bokorovitra izay varavarana misokatra ho an'ny resaka risoriso sy ny kolikoly. Eny anivon'ireo sampandrarany fananantany eto Madagasikara. Nisy ny famolavolanina lalàna entina amahana izay olan'ny bokorovitra izay ary efa novolavolaina ihany koa ny didy fampiarana izay notanterahana tamin'n'ity androany ity ny atrikasa andiniana izany farany melohany nitondrana izany eo anivon'ny gouvernementa sy ny ministra melohany izay tena ampiarana izay lalàna izay. Fanadihadiana eo amin'ny sariny Mamy Rasoanevo. Amahana ny olan'ny fananantany indrindra fa ny olan'ny bokorovitra izay miteraka kolikoly ny anivon'ny sampandrarany fananantany eto Madagasikara ity lalàna no volavolaina mikasika ny olan'ny bokorovitra ity. Lalàna izay niara-nidinika tamin'ireo mpiatsehatra rehetra sy nandraisana izay mety ho voakasika an'izany ahitana ny fiarahamonim-pirenena sy ireo mpahay lalàna maro. Androany dia mbola nitoy izany dinika fijerena ity famolavolana ity didy fampiarana ity tetsy amin'ny hôtely Ibis melohan'ny hitondrana azy eny anivon'ny gouvernement melohan'ny tena ampiarana izany lalàna ny bokorovitra izany.
dia tonga hatrany amina mafian'ny tany mihitsy dia lasa hoe efa tsisy profa ny amin'ny sampanaraka dia ndao amorona titre vaovao zay ho any izay manome vola vola be za zany ny olana mikasika an'ity tany ity no lay boky rovitra ary nitatra koa ary zany satria nyraindray aza misy manao fananina fananina vitina ny boky any amin'ny sampanaraka-panjakana adevitra nanahirana ve satria io ny tena varavarana ny danadana ny dira ny risoriso sy ny fomba ratsy amin'ity resaka tany ity misy ary zany a lalàna ny volavolaina amahana ny olana amin'ity hoe boky rovitra ity efa vidy zay lalàna zay fa lay lalàna tsy azo ampiarina manidina fotsiny ny lalàna raha vao tsisy didy fampiarana azy dia namola vola didy mpafampiarana na décret d'application lay lalàna ary efa nandritry ny volana maromaro a na fotoana maromaro dia nydinina hoe io zany no ampiarana n'ilay de lalàna ahafahana miroso ny famahana ny olana ateraka ity boky rovitra ity isan'ny vaaolana ihany koa ny digitalisation eo amin'ny sampandrarany fananantany zay a ifanampy aminay ihany koa a anaovana modernisation ny sampandrarahany fananantany fa tsy le hoe boky rovitra ihany dia mbola boky ihany koa no efa io ny olana dia mbola amerina boky ny ray mandeha ndraiky ity dia ho rovitra indray ny arina any a dia nanaiky sorana ny mpamatsy vola nanaiky hoe d'accord rehefa vononareo dia zay ko mba vonona nampy anareo a dia hoe nidingana voalohany aloha ary ny amin'izao fotoana izao a nanaiky ry zareo nahazo taratasy tamin'ny mois de décembre teo a hoe anome atsika vola ry zareo a 5 millions de dollars anomboantsika azy fa rehefa mbola mila fanampiny nareo dia teneny fa vonony zay fanampy ozy izy 5 millions de dollars io a anisany ampiasananio a ny anaovan'izay modernisation ny sampanaran'ny fananantany zay digitalisation numérisation faharoa ananganatsika broy fotony fananantany any amin'ny commune zay tsy tafiditra ny kazef na reo le projet ohatra ny propiefer sy ny namanyireo a ary fahatelo a anaovana tsy any amin'ny tany ndray fa any amin'ny permis de construire mba zavatra manara-penitra ihany koa zany a anatin'le ma projet mataky indray zay tetsy amin'ny ibis moa no nanatanterahana ity atrika asa ity izay notarihan'ny ministra ny fanajariana ny tany sy ny fananantany lozapifamivoizana tany toamasina kosa indray no tanterina amintsika to anatin'ity fanadiadinina ity nitrangana lozapifamivoizana nantsiravina ny alatsinainy alina teo teny amin'ny RN2 bis miaramila première classe iray sy izandary mpianadrara iray no namoniainy nandritra izay lozapifamivoizana izay arao avetrany andindiny zandary iray sy miaramila iray nandeha moto no nifandona tamina camion ka matsitra drano alatsinainy ariva teo tokony tamin'ny valora sasany teny amin'ny RN2 bis akaiky ny tropical fruit miaramila première classe mavango tsara gilbert efatra amin'ny telopolo taona no nitondra ny moto ilay zandary stagiaire rakotondrasoa firitsy no noentina tao ariana izay mbola voatelo amroapolo taona monja ary tokony nankalaza ny tsingeritaona naterahanjy androanjy voalohany volana marsa izy dia tafiditra tao anatin'ny andiany fa 6:17 atao amin'ny zandary tao ambositra ny 6 oktobra 2020 nivoaka ho zandary mpianadrarany taona 2020 ary zandary mpianadrara ao amin'ny CSAO toamasina ny 20 septambra teo hatramin'izao nindosy ny fahafatesan'izao natao veloma farany sy atao amin'ny CRGN toamasina ho alatoandro ary noentina ty andoharany fotsy Antananarivo atsimondrano ny razana izay toerana misy ny ray aman-dreniny ilay miaramila kosa dia nireta toro tao amin'ny atoby general joseph noel ny alatsinainy ariva mialohany nanolorana azy ny fianakaviany izay any toamasina ihany ho malotolakandro raha ny angom-baovao dia nidepasikalesy izy ireo rehefa niala lavaka dia nitona tamin'ny camion izay nifanena tamin'izy ireo samy manao servisy extérieur izy ireo efa voatazonao amin'izandary kosa ilay mpamily anaovana fanadiadiny arahinao manaraka ireto kosa atao anatin'ity vaovao tapatapany ity ireo vaovao nisongadina tamin'n'ity androany ity ireo mpiasa tao amin'n'ilay trano ihany no nanafika ny mpampiasa azy nandritry ny fanafiana miampy fanolanana nitranga teny androndra ny aliny 5 febroary lasa teo
finday misy folo niaraka tamin'ny vola no lasan'ireo indratsy izay ananolan'ireo vehivavy misy efatra tratran'izy ireo tao an-trano ihany koa. Tsy niandrela ny fanadihadiana nataon'ny polisy dia nisy ny vokatra ary fantatra fa ireo mpiasa ao amin'ilay tokantrano ihany nanao izany. Nosamborina ilay vehivavy niasa tao, ilay mpamily ary ilay mpiambina trano. Samy niaky ny elony moa izy ireo saingy mbola mitohy ny fanadihadiana mahakasika ity raharaha ity. Vola manodidina ny 6 tapitrisa ariary eo no lasan'ny pampisity iray tany amin'ny tompo famatsiana solika tany Sambava. Ny tena nampalahelo ilay mpitantana ny station dia ity zandry kely ity no voalaza fa natokisany indrindra tamin'ireo mpiasa ka nantso izy indrindra no namotsapina. Tsy hita intsony izy hatramin'izao ny feom-pelatanan'ny mpitandro filaminana ny raharaha. Zazavavy vao 13 taona monja no niaran'ny fanolanana faobe nataon'ny lehilahy misy 7 tao Tsimanitsy Toliara. Efa iray volana lasa no misehoan'io fanolanana io saingy izao vao fantatry indray aman-dreny io tovavy kely io. Ny fivoahan'ny aretina tamin'ny mahavehivavy azy no nafantarany ity trangy ity. Sahiny ihany koa moa ny teny tamin'ireo ray aman-dreny no ny fandrahonana nataon'ireo navandoza saingy efa narary mafy izy vao samy tantara. Tsy vitany voaolana ity tovovavy kely ity nefa mbola noraketin'ireo navandoza antsary ihany koa ny fanolanana nataony ary dia namidiny tamin'ny teratany vahiny iray naparita tamin'ny tambazotra tserasera. Nahiditra mponja vonjimaika ireo lehilahy nanolana zazavavy kely atao Tsimanitsy Toliara araka ny didim-pitsarana nivoaka. Ikisaka ho an'ny Fenerivesta isika ato anatin'ity fanadihadiana ity. Nandray vahiny mpianatra avy amin'ny Université Dion de France ny mponina tao Fenorivo Atsinanana. Anao fikaroana momba ny tontolo iainana ao Tampolo Komina Pasimangory distrika ny Fenorivo Atsinanana. Ireto mpianatra ireto fikaroana izay entin'izy ireo anatanterahana sy amoahan'izy ireo boky rehefa avy eo. Ny andinindiny izay. Nandray mpianatra avy amin'ny Université Dion France ny commune Pasimangoro ao Itampolo Fenerivesta ka nitarika izany ny solombavam-bahoaka ny Fenerivesta. Olona avy any ivelany aza tonga tia anomana ny bokiny dia anao recherche, zany hoe vazaha izy io, teratany vazaha, dia nahitan'izay koa ny tenako ary nankahery izy rehetra tokony andraikitra eto ny tenako mba hikolokolo an'izany zavaboary zany a, dia nampanantena koa mba ny tenako nampanantena nyreto mpiara-miasa eto amin'ny napitampolo fa hitondra ary hampafantatra ny vahoaka malagasy na ireo ny vahoaka avy any ivelana zany a napitampolo zany. Isan'ny antondiana ireto mpianatra ireto ny anao fikaroana momba ny tontolo iainana sy ny voloanana izay anatin'ny siapiariny tetikasa koketes. Koa zany ho antsika noho ny fiovaovan'ny toetrandro a dia hitady hevitra izy zany ara-teknika amin'ny fambolena anana moa zany ny tena iandriketany a. Dia tenako moa no hiara-hiasa aminazy mandritra an'izay a, de mihitsy sy manantena fa andrady fianarana ihany koa sy fahalalana moa zany ny tenako amin'izay fotoana izay dia afaka hampita sy hampianatra amin'ireo tantsaha zany a etia manodidina zany mba hazahoana vokatra tsara manaraka ny fenitra ny tontolo iainana zany hoe bio no sady mahatanty ny fiovaovan'ny toetrandro. Aorian' izao dia amoaka boky mirakitra ny voloanana sy fikajiana ny tontolo iainana ny mpianatra vahiny avy any ivelany ireto. Fa nandritra ity fotoana ity ihany koa dia nanolotra jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro entina anazavana sy ho fiarovana ny faritra arovana ao Tampolo ny solombavam-bahoaka Mohamad Ahmad. Mandiny volana martsa isika amin'izao fotoana izao, volana izay isin'ny 25 martsa izay fotoana atsiarovana ireo titandrazana ny tolona tamin'ny 25 martsa taona 2070 sy 700 andeha fantarina ao anatin'ity fanadihadiana ity ny momba ny fitaleana ireo mpiady titandrazana na ny DCN. Fanadihadiny volaravavy sy tsitra kotarsan. Nanomboka tamin'ny volana jona 8 sy 7 no napetraka teto Madagasikara ny rafitra mpiaro Bekotry Marolatra niady an'ny fafana ary mikolokolo ny vaka. Fitaleny ireo mpiady titandrazana na DCN no anarana na entiny nanomboka ny 7 aprily 7 sy 7 raha toka direction des combattants de la révolution zany tany am-piandohana.
araka ny tantaram-pirenena no soloina dia i Ramatoa Gisèle Rabesahala izay ministra ny kolontsaina tamin'ny fotoanandrony no nanana tsirikevitra hananganana ny olafitry ny mpiadidin-drazana rehefa avy nitety ireo firenena izay tao anatiny tolom-panafahana mamaivay toy an'i Cuba, Indonésie ary Vietnam. Nekeny fotoanam-panjakana tamin'izany fotoana izany a izany tsirikevitra izany. Ny 28 jona 8:17 arivo dia nivoaka ny décret 78-204 izay nanangana ny atao hoe direction des combattants de révolution. 7 avrily 1977 kosa no nivoaka ny décret 97-436 izay nananganana ny direction des combattants nationaliste izany hoe les ordres des combattants de la révolution no nivadika ho ordre des combattants nationaliste. Misana andraikitra maro anisan'izany ny fameloma maso ny tantara mahakasika ireo hetsika sitolona nataon'ireo mpiadidin-drazana teto Madagasikara, ny fitalehan'ireo mpiadidin-drazana, eo ihany koa ny fikolokoloana sy fanarenan'ireo fototrafitrasa sy vakoka toy ny fasan'ny mahery fo, ireo tsangambato ary ireo toerana manan-tantara vitsivitsy any Manakara, Moramanga, Antananarivo. Mandrindra sy manatontosa ireo hetsika fahatsiarovana ny hetsim-panafahana ny 5/3/2024 sy ny 5/10/2024 ihany koa ity fitalena ity. Ankoatran'ireo dia manao ny fiahiana ara-tsosialy ireo mpiadidin-drazana mbola velona izy ireo izay tena andraikitra lehibe tokoa satria misy ny zo izay sitrahan'ireo mpiadidin-drazana ireo. Anisan'izany ny fiahiana mandramaty izay raisiny isan-telo volana, ny fitsaboana sy ny fikarakarana izay marary eny amin'ny hôpitaly mpanjakana. Fahatahorian'ny fanatanterahana ny fikambanana ny zanaky fianaratsoana ny fizafafy ny fifampiarabana tratry ny taona ny 5/20 volana febroary lasa teo dia miantso hatrany ny zanaky ny faritanin'ny fianaratsoa ireo kambana ao aminy mba anamafy hatrany izay resaka firaisakiana izay vohizin'ny fikambanana izay. Ankehitriny isika dia hirosa amin'ny fananganana ny fizafafy manerana ny faritany enina izany ahitana ny zanaky ny faritra enina manerana ny faritra ny fianaratsoa. Eto Ampamaranina dia mitondra hafatra ho antsika zanaky ny faritany ny fianaratsoa tsy ankanavaka, aoka hitandrina mianaka toy ny anakandriamaso ny firaisakina anatin'ny fahasamihafana isika, aoka handala ny fankatiavana sy ny fihavanana ary ny fifandeferana, na dia eo aza ny firahan-kevitra maro izay tsy mitovy entanina hatrany mba ho sarim-piaro amin'ny haso ny faritany misy antsika. Lafim-bavao hafa kosa indray dia mitohy ny asa fitsaboana nentim-paharazana fitrama fa ny tenako no niala tsy tantana izany fikambanana izany intsony. Hifantoka bebe kokoa amin'ny fikajiana ny tontolo iainana ny tenako manomboka izao rany nambaran'ny filohan'ny fitrama teo aloha. Ny tenako no nametra-pialana tsy tantana ny fikambanan'ny mpitsabo nentim-paharazana fitrama intsony hoy Andriamatoa Jean-Irina Rafanomezatsoa fa ny asan'ny fitsaboana nentim-paharazana kosa dia mitohy hatrany. Araka izany dia misy hatrany ny fizaham-pahasalamana maimaim-poana ho fanampiana ireo fianakaviana marefo sy sahirana. Tao ariana moa izany nametrako filana tsy ho mpitantana ny fitramay. Tiako manamarika fa mitohy foana ny asan'ny mpitsabo nentim-paharazana teto amin'ny fitrama. Tiako manamarika foana hoe zaho tsy mpitsabo. Eto izany dia apetrako mazava tsara fa tao anatin'ny fananganana voalazan'ny lalàna momba ny resaka fitsaboana nentim-paharazana. Manana taratasy ara-dalàna avy any amin'ny interne ireo mpikambana, miasa foana, mipetraka ao amin'ny toerana io a, ary tsy miova ny fomba fiasa, tsy miova ihany koa izany ny teoria sy ny pratika eo anivon'ny ireo mpitsabo ireo a. Ary anisan'izany ohatra ny lazako hoe sapotsilady tompo consultation gratuite atondry zareo a, anisan'izany ohatra ny resaka makasika amin'ny fanafody tsy miova, ny asa mitohy lalandava. Ary ao anatin'izay rehetra ihany koa ny lazako fa tsy misy mihitsy fampiasana dokotera, tsy misy ny fampiasana fitaovan'ny dokotera. Ary irarianay, tena irarianay izany a nijerevan'izany ministeran'ny fahasalamana izany tokoa idina amin'ireo toerana anapirofo hoe ohatra ny ahoana izany mpitsabo malagasy fitarama izany a teo aloha sy ovan'izay rehetra izay. Izany zavatra any zava-dehibe ao nivoan'izay rehetrarehetra izay a, ary niverina fa ao anatin'ny fanandratana ny maha malagasy. Tiako no miteny fa
politika panjakana ny fitsaboana ny toparazana izany ny zava-dehibe ho anatao izany fitsaboana ny toparazana izany tiako ampafantarina rehetra teny hoe jeo tsara fa nanangana sevio plisika ny ririana manerana izao tontolo izao ny resaka manodidina ny resaka fitsaboana ny toparazana ny entina tsabo ny coronavirus ary indrindra indrindra ao anatin'izay rehetra izay fanontaniana mipetraka dia hoe inona ny andraikitra ao anatin'izao a inona zavatra ho ataoko a tsotra kely zavatra olazaiko hiditra kokoa ao anatin'ny resaka manodidina ny tontolo iainana ro zavatra manodidina ny natiora zany a indrindra fa ny ady amin'ny zava-mahadomelona toy ny reo resaka rorosany sisa satria zay ny olana ny asa pitsaboana ny entim-paharazana dia fanasoavam-bahoaka fa tsy famosaviana sigara sy ny toaka efa misy sotra varana mihinana azy sy mifoka azy a mbola misy mividy sy mivarotra ihany ny amin'ny tsena rehetrarehetra ary nazahoana lalana ka zay zavatra izay ny andraikitra ny raisiko tao anatin'ny fametram-pialana dia hoe ametraka ny asany zany fitsaboana mety paraza zany satria polemika be le izy a mba hafahana kokoa miady amin'izay politika manodidina ny resaka asa-pitsaboana izay ka mitohy aviako mafisiko izay a mitohy a ny resaka asa-pitsaboana nentim-paharazana nataon'ireo rehetrareo a olona manana taratasy ara-dalàna avy amin'ny interne ireo a ary a olona manana izay expérience izay a eo anivo izay resaka asa-pitsaboana izay araka ny fanazavana nomen'andriamatoa Jean Irina raha fanomezatsoa hatrany dia hifantoka bebe kokoa amin'ny resaka fikajiana ny tontolo iainana sy ny zava-maniry ny tenany dia iny fanadiadiana ihany koa tompokilasy tompoko vavy no nanakatona tanteraka ny fotoana ny fampalalam-baovao tamin'ny ity alina ity ankasitrahana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ary asaina hatrany ianao tsy hisaraka amin'ny fahitalavitra matevy veloma tompoko.